Faly miarabanao amin'ity alahady fahavalon'ny volana desambra ity. Ny rapsodian'ny fahamarinana an'io dia mitondra lohahevitra hoe ny teny vavolombelon'Andriamanitra dia manana fiainana mandrakizay ianao. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'ny taona voalohany toko 5 2/1 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao ny fanambarany, fiainana mandrakizay nomen'Andriamanitra antsika, ary eo amin'ny zanany izany fiainana izany. Ny teny hoe fanambarany ao amin'ny andinin'ny fanokafana dia azo adika koa hoe fijoroana vavolombelona. Ny dikateny NIV sy ny dikateny vitsivitsy hafa dia mametraka izany mazava kokoa. Hoy izy hoe, ary izao ny fijoroana vavolombelony, fiainana mandrakizay nomen'Andriamanitra antsika, ary eo amin'ny zanany izany fiainana izany. Mba ahafahana mahatakatra tsaratsara kokoa izay noresahan'i Jaona eto, dia tsy maintsy mamaky ny 5 sy ny 10 koa ianao. Andinga ho vakiantsika. Manaiky ny teny vavolombelona avy amin'ny olona izahay, fa ny teny vavolombelon'Andriamanitra no lehibe indrindra, satria teny vavolombelona avy amin'Andriamanitra izany, dia nanomezany ny zanany izay mino zanak'Andriamanitra dia manana izany teny vavolombelona izany. Izay tsy mino an'Andriamanitra dia efa nampandainga azy, satria tsy nino ny teny vavolombelona dia nanomezan'Andriamanitra ny zanany. Jaona voalohany toko 5 1-7 izany. Ny teny vavolombelon'Andriamanitra dia enao manana fiainana mandrakizay, satria manana an'i Jesosy Kristy ianao. Tsy mila mahatsapa izany ianao vao mahafantatra fa manana azy. Ny any ilainao dia ny teny vavolombelona avy amin'Andriamanitra, fa efa nananao ilay izy. Raha tsy mino ny teny vavolombelona ianao dia mampandainga azy, fa Andriamanitra tsy mahay mandainga. Izany teny vavolombelona izany koa dia milaza fa izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra dia tsy manana fiainana. Kanto tokoa ny 7:11. Hoy ny apôstôly Jaona, izany no nisoratako aminareo izay mino ny anaran'ny zanak'Andriamanitra, mba ho fantatrareo fa manana fiainana mandrakizay ianareo. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Raha mino ny anaran'ny zanak'Andriamanitra ianao dia nosoratana ho anao izany, mba hahafahanao manaiky ny teny vavolombelon'Andriamanitra, ary izany dia teny vavolombelona. Ary izany teny vavolombelona izany dia manana fiainana mandrakizay koa. Koa amin'izao fotoana izao, ambarao amin'ny fahatokiana be izao, tiako ianao hamerina an'izao, manana ny fiainanao, satria manana ny zanak'Andriamanitra ao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Raha resy lahatra ianao dia asaiko ianao hamerina an'izao vavaka ho tononoko manaraka izao. Ray malalo, faly aho amin'ny teny vavolombelona, fa manana ny fiainanao satria manana an'i Jesosy Kristy. Ankehitriny mandeha amin'izany fahatongavan-tsaina izany aho, satria maneho ny toetranao sy ny herinao masina. Manana fiainana feno aho, fahasalamana ary tanjaka, ary miaina ampandresena foana aho, satria fiainana mandrakizay no miasa ato anatiko. Amen. Dia ankasitrahana manokana ianao samy tenin'Andriamanitra tompoko.